Jesoa Kristy Tompony sy Lohan'ny Fiangonana anie hanokatra ny fontsika amin'ny Fanahiny, hanazava ny saintsika ahafahantsika mandray izao hafatra ho an'ny Fiangonany amin'izao sady taom-baovaon'ny Fiangonana no anokafantsika ny fankalazantsika an'Andriamanitra noho ny faha 150 taonan'ny Fiangonana izao. Jaona toko faharoa ny andininy faha-17 ao amin'ny fandaharana am-pelatanantsika ao. Mety miafinafina kely ny soratra satria maitso ny tokotanin'ny soratra, fotsy ny soratra avy eo, ny firehetako ny amin'ny tranonao no haharitraina ahy. Ny firehetako ny amin'ny tranonao no haharitraina ahy. I Jesoa tonga tao amin'ny kianjan'ny tempolin'i Jerosalema izany miredareda fitiavana an'Andriamanitra, miredareda fitiavana ny tranon'Andriamanitra, ka mahateny toy izany hoe, Ny firehetako ny amin'ny tranonao. Ary trano izay nanana ny tantarany tamin'ny Israely, nolazain'ireo Jiosy namaly an'i Jesoa tamin'io andro io hoe, 46 taona izay nanaovana an'io tempoly io. Hitantsika ao anatin'ny Jaona toko faharoa novakintsika teo. Ny mahafantatra ny tantara ary fantatry ny mpanjanaka an'i Israely izany fifikiran'ny Jiosy, fifikiran'ny zanak'i Israely amin'ny tempolin'i Jehovah izany, raha hanao izay hampahory azy izy. Dia noravany izany tempoly izany. Amperora romana anankiray fanta-daza tamin'ny androny izany Titus, tsy hoe Titus Rasendrahasina akory, fa anisan'ny amperora nampahory ny Jiosy tamin'ny androny vao resiny ny Jiosy. Ny masomasoany voalohany dia ny hoe handrava ny tempolin'i Jerosalema. Tao ny fon'ny Israely manontolo. Tao ny hery enti-miatrika ny fiainana. Sa nahatonga antsika taty aoriana manokatra fiangonana ahafahan'ny olona mandeha manovo hery amin'Andriamanitra. Izay ataon'ny olona hoe maraim-baovao. Izao izy lasa miova tanteraka hoe maraim-baovao dia misy mitory teny, dia misy ah! Ah! Tsy izany ny maraim-baovao ny Jiosy. Tonga ao izy, mihaona amin'Andriamanitra, mivavaka amin'Andriamanitra, mametraka fitarainana amin'Andriamanitra, vao lasa izy mankany amin'ny izay asa rehetra alehany any, ataony any. Nataon'ny zanak'Israely izany, isaky ny miposaka io masoandro io, tonga ao amin'ny tempoly. Mametraka ny fiainany manontolo amin'ny Tompo. Indrisy, nivadika ho fomba izany, io izy hitan'i Jesoa io nahatezitra azy, iza no hitany tao teo amin'ny kianjan'ny tempoly? Mpivarotra! Azafady amin'izay mpivarotra eto Madagasikara, be dia be izany hoe mpivarotra. Misy karazana entana amidy, samy manana izay amidiny avy. Fa be dia be izany eran'ny lalana io feno an'izany. Ka raha hiresaka amin'ny mpivarotra eto aho, sahirana eto aho. Nga ianao pasitera mihinana raha tsy misy mpivarobarotra? Nga ianao pasitera afaka manazava ny tranonao raha tsy mivarotra ny électricité aminao ny jirama? Mpivarotra, mpivarotra, mpivarotra. Feno an'izany ny tanàna. Fa tonga tany an-tempoly ireo mivarotra. Dia teo Jesoa naneho ilay fireketam-pony amin'Andriamanitra, naneho ny maha izy azy, maha Jiosy azy, hoe tena mba ratsy kosa izao ataonareo izao, ataonareo trano fivarotana ny tranon'ny Raiko. Hitantsika ny fihetsika nataon'i Jesoa, miravarava ny teny, ny mpivarotra niroahany, ny latabatra nazerany, ny. Mpivarotra voromahailala, hoy ny Soratra Masina, nasiany ala moramora. Dia esory eto ireto zavatra ireto. Madio izany efa mamaky an'ireny tantara ireny nareo. Eh! Inona kely lazaiko teo rankizy? An? Inona kely lazaiko teo? Ohatran'ny tsy mihaino ahy nareo va? Hay za ty mivazavaza eto ty nareo tsy mihaino fa mieritreritra tompon-tena sady. Nasain'ny Tompo hikisaka moramora ve mpivarotra? Zay mihaino ahy zay izy zay zanako zay. Misy antony io an, misy heviny io an, misy misy tantarany an ny voromailala amin'ny fiainan'ny zanak'olombelona dia tsy nataony tahaka ny hoe noroahana ny omby, kapohana tamin'ny inona ny inona fa ny voromailala nasaina nikisaka moramora. Hatrany amin'ny andron'i Noa nanana toerana izany voro-mahay lalana izany. Izay ilay tena izy e, vorona mahay lalana. Nalefan'i Noa ny tsy nianatra katekomena tsy mahay an'izany, nalefan'i Noa ny goaika fa tsy nahita. Hay hay mivazavaza miala tsy mpitondra ny ririnina. Fa rehefa nalefany ho any vorona anankiray mitondra rantsan-kazo kely izy avy any, milaza izany fa efa misy tany maina any dia misy rantsan-kazo azo alaina, dia nalainy ilay vorona mahay lalana nitarika an'i Noa avy tao anatin'ny sambofiara ho any amin'ilay tany maina hitany. Vorona mahay lalana. Io voromahailala ihany koa no nataon'ny Tompo ho mariky ny Fanahy Masina nidina tao amin'i Jesoa. Azo natao goaika izany raha tian'Andriamanitra natao a! Hoe iny fa nidina teo amin'i Jesoa ny goaika. Fa marika ataon'ny Tompo mba ho voamarika eo amin'ny tantaran'ny olona dia hoe nidina teo amin'ny endriky ny voromahailala ny Fanahy Masina. Ho an'izay mitahiry, ho an'izay mioty voromahailala, tandremana fatratra, aza atao hitan'ny namany ianao mandatsa-drà ny anankiray tamin'ireo. Rehefa mahita namana, mahita havana nareo, manan-kavana nareo any, mioty voromahailala, dia ilazao izy, aza atao hitan'ny namany ny anankiray tamin'ireo nalatsa-drà teo. Fa androany any dia tsy hita intsony voromialalanao. Lasa daholo izy rehetra. L'oiseau de la paix, la colombe, voron'ny fihavanana, ilay fandriampahalemana. Dia izay mba milazalaza aty fandriampahalemana aty aoriana aty maninona? Fa maka voromailala dia mba asiana any dia alefa ohatran'izay. Iny voromailala. Napisaky ny Tompo moramora eny tao amin'ny tempoly tao fa nambarany mazava ny tsy anton'izany fihetsika natao izany hoe andininy faha-17 ao ambany ao amin'ny programme ambany ambany maso fa tsy maintsy enjehina. Inona voasoratra? Ny ny Miara-tsika io a! Tsy olona modimody mihaino io olona io a! Ny firehetako ny amin'ny tranonao no haharitra! Inona izany ritra? Tsisy, lany, ritraina io olona io, inona dikan'izany? A? Aty. Izany tsaroana fa an'i Jesoa rehefa tonga tao amin'ny tempoly Izy, ary izany tsaroana raha mamaky ny Salamo faha-137 hoe, Raha raha manadio anao aho ry Jerosalema, dia aoka mba hanadio koa ny tanako, afa-tsy izay kavia ihany. Inona no dikany hoe manadio ny tanana havanana? Rehefa hihinana ianao, raha kavanana ianao, ny tanana inona no mitondra sakafo any am-bava? Tanana am-bava. Manadio ny tananao. Tsy tonga any am-bava izany io. Maty, maty ny hanoanana ianao izany dikan'izany. Manoratra ianao, hanao sonia fa ho azonao ilay vola be, ianao kavanana, tanana inona manao sonia? Hadino, tsy hay ilay sonia. Satria ianao nanadio an'i Jerosalema. Raha manadio anao aho Jerosalema, dia aoka mba hanadio kosa ny tanako ankavanana. Dia mahay hanao anao mihitsy izany foana raha manadio an'i Jerosalema. Jerosalema ilay toeran'ny tempolin'i Jehovah. Jerosalema. Ilay ivom-piainan'i Israely. Tsy nisy Israely raha tsy tao Jerosalema. Raha i Madagasikara zany izao fa iza na Jerosalema? Hum? Iza ny Jerosalema Madagasikara? Antananarivo feno fako. Antananarivo ratsy lalana. Mandehana amzay capitale mila rehetra any ianao nareo mpandeha andafy io za tsy mpakany. Mba jereo ny lalan'olona any. Ajanona tsara any fa tsy fihinana hono ny lalana dia tsy atao lalana. Capitale de Madagascar, Jerosalema ny Malagasy. Raha manadio anao ary Antananarivo dia fa kosa tokony hiteny an'izany ny Président Pierre Rajaonarimampianina amin'izay alehany rehetra. Raha manadio anao Aho, ry Jerosalema, dia ho gadako ankavanana mba hanadio. Raha tsy mahatsiaro anao Aho, Jerosalema, aoka kosa ny lelako hanatona ilay lalan-drivotra tsy hahafahako miaina intsony. Mahay siansa ianao a! Ny lelanao miraikitra amin'ny lanilaninao dia takona ny lalan-drivotrao, vita ny aminao izany. Zany no dikany io fa tsy hoe hey miraikitra ao dia lany fotsiny koa. Fa maty ny dikan'izany. Mamono tena ny zanak'Israely raha manadino an'i Jerosalema. Anatin'ny tantaran'ny fiangonana, tantaran'i Madagasikara, tantaran'ity fiangonantsika ity, raha ho antsika izany izao, aiza no hiorina ny tempolin'i Jehovah? Ho antsika. An? Za ve dia isalasalana hoe aiza ny tempolin'i Jehovah no miorina? Hivoaka fotsy. Sao dia mieritreritra ny hoe aiza no miorina ny tempolin'i Jehovah? Any any aka, lasa na tsy haiko fantatro izay teneninao any. Fa raha isika eto no miteny, dia eto Ankadifotsy no tempolin'i Jerosalema. Ity, ity misy antsika ity. Dia rehefa mba hiverina kely hianatra momba ny tempolin'i Jerosalema ianao, Hankany amin'ny Apokalypsy ianao. Naka sary kely an'io aza zareo tany Roma, la basilique de Saint Pierre. Mbola tsy mpitandrina akory aho fony fahizany mba nahita an'izany basilique de Saint Pierre. Fa zareo moa avo be, isika bota kely io tsy tsika no mety an'ilay fiteny hoe à hauteur d'homme, tapissé d'or. Izany basilique de Saint Pierre. Izy avo be iny izany an, hatramin'ny nitsanganany iny man, amin'ny rindrina rehetra ao anatin'izany basilique de Saint Pierre izany an, tapissé d'or. Io mihitsy io, io io, io mipetaka amin'ny rindrina io, voamboana, fa ny azy volamena. Manaka sary ny tempolin'i Jerosalema izy. Tantarain'ny Apokalypsy izany. Raha mba nanao ity trano ity isika tamin'ny fotoana, dia misy miteny mihitsy hoe, Haitraitra io e, rendrarendra io e. Oh! Tsy mieritreritra anao hazo hipetaka amin'ny rindrina ianao any amin'ny 100 taona aoriana any vao mieritreritra an'izany. Io miaro ny rindrinao tsy hikely, tsy hiepaka io. Tsy hieritreritra an'izany intsony ianao tamin'ny nanaovana azy indray maka. Hividy io. Tsy mieritreritra ny handany vola mihitsy intsony ianao any aoriana any. Efa efa ela be any amin'ny Tompo any aza vao hiankoatra an'io indray ianao. Indrisy a! Io plafond-ntsika io a, tamin'ny nametahana an'io teo a, raha tsy notetezina ny tafo dia efa mba voamboatra izy izao. Vao niresahanay tamin'ny mpihevi-draharaha farany teo fa izao vao mba voamboatra. Dia lasa misy mangamangana kely ireny e! Hitanareo le fitohizan'ny hazo? Fa io an, hazo na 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 nahandrina tanaty machine nanaovana an'io. Tsy loza any io, tsisy biby hihinana an'io intsony. Kendrena zavatra tsara. Mahatonga an'ity alitara ity an, ho sahirankirana amin'io ny dekôna, nisy tafatsofoka tao ny kirarony dia notapenana naketsy ambany tetsy an. Nanontaniana io fa marina izany e? Tsy tsy azo nokasihina, tsy na tsy azo nesorina io hazo io an. Fa hoy ny sasany hoe pasitera mba ajanony io an, aza amboarina io fa izay amboarinao no amboary fa ity mba avelao amin'izao fa teo izay natao batisa. Dia tsy natao. Ao ilay hazo izao lo misy izao dia sahirana. Dia izao ny vao miha ao anatin'ny toe-draharaha sahirana. hieritreritra hoe amboarina io alitara io an, revô kasihinao io hazo io dia miala daholo, hazo efa lo no eo. Ny kendrena dia hoe atao tsara io. Tranon'i Jehovah. Ny firehetako ny amin'ny tranonao no haharehetray anahy. Fitiavako ny tranon'Andriamanitra. Maninona moa ianao no tia tranon'Andriamanitra? Fa maninona ianao no tia tranon'Andriamanitra? Ha? Ah! Aza tsy hainareo. Tantara io Pasitera, zavatra io tantarainay amin'ny zafikelinay io an, io fiangonanay. Fa maninona ianao tia ny tranon'Andriamanitra? Fa maninona Jesoa no ritraina amin'izany? Inona io asehon'i Jesoa io? Fa fahatelo, fitiavany an'Andriamanitra. Tsy mbola nisy nahita an'Andriamanitra. Ho hita maso ohatra izao fahitanao azy izao. Ny Jiosy raha vao nieritreritra an'izany dia maninona izy e? Maty izy raha vao mahita an'Andriamanitra hita maso izany. Sahirana mihitsy ny Jiosy dia hanolotra ny lalàna ny Jehovah ho an'ny tamin'ny andron'i Mosesy. Ah, ilay ihany Mosesy mankanesa fa izay tsy ho any dia sao maty eo izahay. Sao mahita an'i Jehovah ao an-tendrombohitra ao. Fa ny fiangonana, ny trano fivavahana no Inona no filazan'i Jakoba azy? Ah, dia nisy ahy. Tsy ity fa vavahadin'ny lanitra. Sao dia misy milaza aminareo hoe misy vavahady hafa koa any ananona any? Fiangonana ny vavahadin'ny lanitra. Atao inona izany vavahady rankizy? Izany koa anie dia tsy haiko izy ny sasany atsy. Pasitera ty koa, vavahady ve dia atao inona? Hidirana mankao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Makao an-danitra, vavahadin'ny lanitra ity, izay tia an'Andriamanitra, tia ny Fiangonana, Retraina raha sanatria misy manao zinona izany tranon'Andriamanitra izany. Dia mandany vola, nandany harena tamin'ity isika hikarakarana ny tranon'Andriamanitra. Misy vaomiera ao amin'ny anivon'ny mpidraharaha ao manao raharaha, anton-draharaha mihitsy, mijery inona no atao, inona no atao. Misy zavatra ihany ny teknisiana asa raha ao izy e, efa nasaiko tao, niteny izy taminy aho hoe e, soloy io fa maty aho ilay mariky ny Fanahy Masina avy any an-danitra. Iza? Tsy mipetrapetra-potsiny nge ireo jiro ireo e. Izany no mahatonga ny hazofijaliantsika tsy asiana jiro, nga ny hazofijalian'i Jesoa tokony hisy jiro? Sa nasiana jiro ny ny hazofijaliana nanomboana an'i Jesoa? Ny antsika tsy misy hazo be io. Ny tena izy tamin'io lazaiko tamin'ny komity tamin'ny fotoan'androny an, tsy asiana machine izany, hazo brut mihitsy no apetraka eo. Hoy izy ny komity, mba mba mananona kosa pasitera alao mba amboarina kely, dia namboarina ohatran'iny izy, hazo be. Toy ny Tompo ny antony. Fa ireto ny Trinite hankalazaintsika isan'andro. I JT io. Dia tsy namboarina ilay zanako izy. Trosan'ny Tompo aminao io zanako e. Raha maheno ianao izao. Atao tsara ity trano ity. Tsy ataotao foana hoe dia hanaovana izao dia hametrahana izao fa misy heviny amin'ny fiainanao amin'iza? Amin'ny Tompo mba. Dia ino dia zavaintsika? Tompo ô mba te hihaona aminao ny olonao. Mba tobaka aty an-tranon'Andriamanitra ianao dia te hihaona amin'Andriamanitra. Ny firehetanao ny amin'Andriamanitra izany hatongavanao aty izany. Natao teny fanokafana sasana kely moa izany mba hirehetanao koa amin'ny fitiavanao an'Andriamanitra. Hisy asa ho atao eo. Asehoy, ataovy fantatry ny olona fa tia an'Andriamanitra ianao. Tiako be ny tenin'ny Prezidà nitarika anay omaly teto amin'ny fivorian'ny komity. Isika komity hoy izy, raha mirotsaka anatin'ity komity ity, tsy mieritreritra ny ho antsika fa ho an'ny hafa. Iza no hafa voalohany? Ny Tompo. Manao ho an'ny Tompo dia mihetsika, hikarakara, hitady lalana hanao izay mba hirehetan'ny fitiavantsika an'Andriamanitra amin'izao fankalazana izao an! Samy haneho izay talentany avy. Misy zanako izay any voatendry hitarika komity any an-tanàna any. Dia nangataka tamiko izy, Inona dada no tena tiany mafana manentana? Dia nomeko azy ilay fieritreretana tahaka izao hoe, Ampianaro ny olona. Korintiana voalohany toko faha 12 manomboka amin'ny andininy faha 14, Ampianaro ny olona. Vao avy nampianariko ny cahier comite omaly izany, ny tongotra tsy mahazo milaza ny tanana hoe tsy mila anao aho. Sa mahazo miteny an'izany ve ny tongotra? Hozy ny tongotra hoe mbay teo mantsy ny tanana. Dia raha ho an'ny parasy ny tongotra dia tsy misy maharoaro azy. Ny maso tsy mahazo milaza amin'ny tanana hoe tsy mila anareo izahay. Voadidiko io an, dia ny maso ange mihetsiketsika dia manala azy. Iza manala an'io? Ny tanana. Sy ny toy izany. Ny tsirairay, isika tsirairay ato anatin'ity fiangonana ity dia manana andraikitra tsy azon'iza n'iza soloina amin'izany vatan'i Kristy izany. Ianao izany izao mety volombason'Andriamanitra. Ny vehivavy ihany no adaladala mankany amin'ny anana dia kikisana ny volomaso. Fa ny volomaso naperak'Andriamanitra eo natao hiaro ny mahasoa. Tsisy an'io dia tsy mahita ianao. Dia lokoina ilay izy asiana malomaloka eo, izany mahatonga an'izy ry havana, ry zanako vavy isany a, lokoina mba malomaloka eo. Fa aza lokoina anie. Hoe razena fotsiny na kotana tsy arety avela eo. Faly ianao rehefa avy eo. Nankaiza izany natao? Volomason'Andriamanitra ianao mba hahafahany mahita ny zanany. Azonao izany? Ka tsy hoe tsy ilaina akory ny volomaso, ka hoe tsy tsy ilaina akory ianao. Ilain'Andriamanitra ianao. Ny sasany an, oh ny akike tanan'ny Tompo. Akike. Misy zavatra mampididy any anaty sofina any an, ty ve ny ampidirinao ao? Tafita ve? Vaky io ny tonga an-tsofinao, fa tsy maintsy ekena, dia akike ny Tompo no miditra any. Afaka ny soa ny zava-maloto any anaty sofin'ny Tompo any an, ahafahany mihaino anao ilay vavaka io. Dia ilaina izany ny akikely io ianao io, akikelin'ny Tompo. Ilaina ianao. Tsisy afaka miteny aminao hoe tsy ilaina ianao. Sy ny sisa. Samy ilain'ny Tompo isika rehetra ato anatin'ity fiangonana ity. Samy manome izay tandrifiny amin'ny fanomezam-pahasoavana nomen'Andriamanitra azy ahafahana maneho izany tao am-pon'i Jesoa izany hoe ny firehetako ny amin'ny tranonao no maha-ritra aina ahy. Tsy misy olona hitsitsitsitsy aina amin'ny fanompoany an'Andriamanitra. Izany ny hevitro io. Dia variana ianao hoe, hay! Tena marina izany Pasitera, manomboka izao aho, isa-maraina aho isaky ny ndeha hiasa dia mandalo ao am-piangonana, raha misy vovoka dia tonga dia fafako fa tsy mila, tsy miandry izay olona mpamafa an'io aho fa za tonga dia mamafa, tsy hitako ny amin'ny tranonao Jehovah, dia miditra aty an-tranonareo, manadio ny tranon'Andriamanitra. Tsara izany vavaka-kevitrao izany anaka. Tsara izany. Ataovy izany fa mahasoa sady ankasitrahan'ny Tompo anao rahateo. Fa aza mijanona amin'ny trano ihany. Izao ny fiteniko rehefa milaza trano aho, miverina mankany amin'izay ilazan'ny Soratra Masina azy ohabolana faha 14. Ratsy Jehovah ny manao trano tsy hay. Aa. Ohabolana. 19, 14. Trano sy harena no no avy amin'i Jehovah. Eo ny diabentsika. Trano sy harena no avy amin'i Jehovah. Ny trano izany amin'izany an tsy harena. Fa ny harena ihany no harena. Raiso io andininy io ireo vakiko. Fanavahana ilay atao hoe trano. Tsy trano ity trano ity. Tsy trano fivavahana ity trano ity. Tsy fivavahana no ato fa tsy tonga mivavaka ato ianao. Izany no mahatonga ny mpampianatra teo aoriana manao teny mivantana be hoe, Tsy iza akory izany fiangonan'Andriamanitra izany fa iza? Isika. Tsy trano ho trano raha tsy ao ny olona. Trano sy harena no avy amin'i Jehovah, dia trano. Misy olona monina ao aminy dia ametrahana lova ho an'azy izy ireo, dia taranaka, trano sy harena ny lova avy amin'i Jehovah. Fa ny firehetako ny amin'ny tranonao, Jehovah, no haharetraina ahy, dia hampisaomako amin'ireo olona akaikinao ireo izy. Sady taom-baovao aho ity. Tsy heverana ny amin'ny namana farafahakeliny. Raha misy fotoana izay mba hoe ahafahana mitodika amin'ny namana dia ny fotoana taom-baovao, tonon-taona. Raha misy fotoana ahafahana mitodika amin'ny ray aman-dreny dia taom-baovao. Fanehoana fitiavana an'Andriamanitra, fireketam-po amin'Andriamanitra dia mihevitra ny ray aman-dreny. Ireo no tempoly lehibe ato an-trano. Raha atao amin'ny trano izany dia ohatran'ny hoe ireo no pilier-n'ny tranontsika, ireo ray aman-dreny ireo. Jesoa ange ry pilier ireo. Ndao hanapa-kevitra isika. Razoky Tompo. Hoe esointsika ny pilier ireo an! Tsy fantatrareo izany fanontaniako izany an! Tsy fantatrareo izany. Maninona ity trano ity raha esorina eo? Mijery io tompoko efa hitafy eo raha esorina ireo pilier ireo. Izany mihitsy ny fivavahana. Izany mihitsy maha kristiana antsika. Raha tsy eo ianareo ray aman-dreny ireo an, tahiry fahendrena ho anay, tahirin-tsaina ho anay, tahirim-pinoana ho anay. Raha tsy eo ianareo, mirodana ity tranon'Andriamanitra ity, mirodana ny fiangonana. Dia iza izany? Isika. Tanana lalako ny zanako rehetra. Aza mba ianao anaka zany sanatria anao zinona ray aman-dreny. Ni-proposer tamiko aho ny komity omaly, ireo mpivoriana izahay. Sangisangy ny komity angamba iny fa tsy tena zany ny heviny. Hoy sisa ny komity, ataoko komity fitikely e dada e! Baka kely monja fa ny ray aman-dreny an be dia be atao any aoriana azafady ô! Izany taom-baovao izany an, tonon-taona antsika ny amin'ny maha Malagasy an, marika ho fanajana ray aman-dreny. Nidikinako ny komity an, raha te handeha aty aloha nareo dia midira aty anaty taratra mipetraha aty, fa ny ray aman-dreny eo aloha eo ihany. Hoy izy ny komity hoe marina izany kay, tsy maintsy aloha ny ray aman-dreny fa hajaina ireo. Fanajana ray aman-dreny. Na dia toeram-pipetrahana fotsiny aza misy heviny amin'ny fanajana. Izany nampalahelo ahy teo ary ity nivoaka tany an-tokotany teo izay sy ny dekona nandeha nitady fa misy ray aman-dreny tavela any, any an-tokotany. Karohina tany anaty vahoaka tany, oh misy anankiray ity, oh misy anankiray ity, ah ah avia ity ah, mbola misy anankiray ity, tadiavina, ray aman-dreny! Zany no nasaropiaro aho taminareo zanako hoe ilazao fa diso mania. Eny fa diso nenibe. Ho any am-piangonana fa ho arahabaina izy hanehoana ny fanajana azy ety an-tranon'Andriamanitra. Ny firehetako ny amin'ny fitiavako an'Andriamanitro hanajako anareo ray aman-dreninay. Amin'izao taom-baovao anokafantsika ny faha-150 amin'ny Fiangonana izao, atomboka amin'ny fanajana ray aman-dreny sy ny fankalazana izany. Ary mino aho fa ho tenin'ny ray aman-dreny amintsika, raha tsy iray monja no lazaiko, be dia be ny azon'ny ho tenenina ity, ray monja efa lazaiko taminareo hoe, izao no tenin'ireo ray aman-dreny ireo amintsika raha hiteny izy. Mifankatiava tsara anareo. Mihavana tsara anareo. Marina ve izany tompoko Dada sy Neny izy? Marina izany. Raha hiteny amintsika ireo dia hiteny amin'izany izy, mihavana nareo amako. Ka raha hisy tsangambato voalohany lehibe ataontsika anatin'izany fankalazana izany, ho ataontsika tsangambato izany fankalazana izany, dia ny fifankatiavantsika. Ary matokia ianao fa mbola velona koa ny aiko, mbola mba ao anatin'izany 2017, 2018, 2019 fankalazantsika ny faha 150 taona fiangonana izany, hangataka amin'ny Tompo aho izay fomba rehetra hikarohana izany hoe fihavanantsika. Raha hisy asa ho atsangana ho atao ho tsangambato toy ny mahazatra. Fa ny tsangambato lehibe tiantsika tsy ho rajony dia ny fifankatiavantsika. Tsy misy olona hahatsiaro ho voahirikirika ato. Satria hoe inona angaha ny toerany eo amin'ny fiarahamonina sa maninona angaha izy voahirika? Vao nampianariko ny mpianatro tamin'ny zoma teo izany, nisy olona nahirikiriky ny olona tany am-piangonana tany. Mamaky ny takelaka tsongaina deux ianao dia hita ny anarany an Raivo. Milaza aminao ny tantara toy an'izany tantara izany mandrakitsika ny teny satria tanindrazany io manodidina ny fiangonana mbola ao ny trano onenan'ireo, mbola ao ny taranak'i Raivo mipetraka. Sao dia eritreretinao hoe anganonganon'ny boky Raivo mpanota any amin'iny tsy takelaka notsongaina iny. Fa zava-marina io. Monina ao manodidina ny fiangonana io. Taranaka iray fa tsy miditra ao izy. Any fiangonan-kafa izy mandeha mivavaka satria voahilika ny fotoana. Isaorako an'Andriamanitra tamin'ny fitantaran'i Ezekiela, nesorina tao anatin'ny foto-dalàna izany voambolana hoe aongana. Tsisy an'izany intsony anatin'ny voambolana ao anatin'ny foto-dalàn'i Ezekiela. Tsy misy mila aongana izany. Iza ianao nanongana an'iza? Jesoa namonjy an'io olona io. Misy andraikitra ao matoa io nanao diso dia areno izy fa tsy ianao no maikamaika eo. Pasitera tena tsy mety mihitsy. Humm ranona tena tsy hita mihitsy izany anarana azy. Toaka lava. Nefa mba zao amin'ny toerana misy andraikitra misy azy izany io lazainy io. Aongano io pasitera. Dia mba anao manao miongana raha te hiongana fa za tsy hanongana azy. Ilay fifankatiavantsika. Miezaka mamaky ireo boky rakitsoratra ireo ray aman-dreny tany amin'ny faha-100 taona ao an-trano hoe boky volamena. Ny faha-120 taona ao an-trano ao hoe boky volamena. Dia misy soratr'ireo ray aman-dreny, mbola eo ny sasany amin'ireny, efa lasa ny sasany, manoratra ao. Namaky tao aho, misy ray aman-dreny sasany hitako eto, ao anatin'io boky io, miteny hoe izao izao izao. Fa azo fintinina amin'izany tenin'ireto ray aman-dreny izany ireto hoe, Tsy afaka ho velona ho an'ny hafa izany nareo anaka, raha tsy mifankatia. Mifankatia. Tsy averiko le hira tena mampananonanona anao iny. Sao dia ireny le ataon'i Pasitera ireny sao hira gasy tsy anao an. Fa mangataka amin'ny fanan'Andriamanitra aho hoe mba hiasa any am-pon'ny taranak'ity fiangonana ity, izay nandalo tamin'ny dabilion'ity fiangonana ity. Izany taranaka izany amintsika amin'ny Evanjely Mankatò tsy le hoe zanak'i dadabe, dadabe, dadabe nanorina ny fiangonana, tsy izany le hoe taranaka. Fa amintsika dia le hoe izay nandalo tamin'io dabilion Ankadifotsy io. Taranaka Ankadifotsy ireny no anarany. Na iza izy na iza, na avy taiza izy na avy taiza. Taranaka Ankadifotsy ireny. Dia hangataka amin'Andriamanitra aho. Hitalahoako amin'ny fanan'Andriamanitra, Tompo ô, vangio ny fony ny zanakao. Na aiza misy azy, na rahoviana hihaonanao aminy. Dia amboary mba aiza ny mifankatia. Na iza na iza ray aman-dreny any an-trano any, vao hiresaka amin-janaka aman-jafiny izy, samy hanana mba valy fitia tadiaviko aminareo. Tsy hoe hividiano kiraro volamena a, hividiano tomobila dernier cri ary ity izy itony inona. Ataony antitra inona izay tomobila dernier cri-nao any. Fa raha misy anaka mba heveriko ho zava-tsarobidy azonareo ve mba ho hifaliako dia mba anehoanareo amiko fa fankatia ianareo. Za tokoa teniko aminareo zanako izy. Ndao hiezaka anle hitady lalana anle hitady fomba anle mba hikatroka izay ahafahantsika mifankatia isika. Ho hain'ny vaomiera fihetsiketsehana hitrandrahana izany hoe ahoana ny hampifankatia ny olona, ahoana ny hitaomana ny olona hifankatia. Ho hainay miaraka amin'ny vaomiera fihetsiketsehana hanao an'izany anatin'ny fankalazana. Hanapa-kevitra hanao tsangambato ny fiangonana. Tsangambato haharesy lahatra ny rehetra maneho ny fifankatiavana, firaisankinana no atsorony eo. Fa tsy hoe natao ilay tsangam, natotsaka hatrany dia hum, tsy maintsy resy lahatra amin'ny tsangambatonareo izay. Anareo io fa tsy anay. Ataovy ny anareo io. Dia tsy mifankatia isika amin'izany. Ary ho hain'ny vaomiera ny asa hitady izany hoe inona izany itiava ifankatiavan'ny mino izany. Ampifankatia ny kristiana eto Ankadifotsy izany. Atao ho tsangambato. Ireo asa sy fihetsiketsehana rehetra atao ireo tsy maintsy hisy vola tantanina ao anatin'izany. Ho hain'ny vaomiera ny vola ao anatin'ny fankalazana mitantana ny vola hoentiny asa ahafahana maneho amin'ireo kristiana zanak'Andriamanitra ireo hoe tsara tantana ny fankalazana. Tsy hisy olona mimonomonona, tsy hisy olona maninona fa faly be daholo satria vita ny fankalazana. Ho hain'ny trandrahana izany amin'izao mba hikendrentsika fifankatiavana mino anatin'ny fankalazana izao. Harenina anatin'ity faha-150 taona fiangonana ity avokoa izay heverina ho lesodesoka rehetra tany amin'ny lasa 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 rehetra tany. Araka ny lazako azy tany am-piandohana teo hoe samy mba naniry hahatratra an'ity faha-150 taona ity ny fiangonana dia ny olona maro be ary mamaky ny tantaran'ny fiangonana farafahakeliny ho azy mbola manana azy any an-trano, za mbola manana ao an-trano ny fanaovan-jiro volamena un hitanisana izany boky izany ny anaran'ireo ray aman-dreny teto amin'ity fiangonana ity. Mbola hisy taranany tavela aty, ny zaza navelan'ny ray aman-dreny hiara-mivavaka amintsika aty. Raha mamaky an'ireny tantara ireny, hitako amin'ny pejy anankiray amin'ny fanaovan-jiro volamena voalohany ao, nafenin'ny pasitera ny fahaiza-manoratra, za no maha ray aman-dreny ray aman-dreny tamin'izany fotoana. Misy zavatra tsy dia tsara tantaraina manimba ny fiarahamonina, ny fiangonana, tsy ifankatiavan'ny mino dia tsy tsara raha tantaraina eto izany, hoy Pasitera anatin'ny boky. Tsy inona no lazainy hoe eo, misy zavatra tsy azo tantaraina. Ireny mba misy mahatsiaro, raha ireny ireny mbola nisy sanatria, sanatria, mbola tarazo vokatr'ireny izany antony mampifandray antsika fa hafa io. Adinoy ireny. Nanimba ny fihavanantsika ireny. Dia izy tsy voasoratra fa ianao vavolombelona niaina an'ilay izy, tantaran'dry dadabe sy nenibe anaka, ry anona ireny an, tao amin'ny fiangonana, may fo nataon'ny renintsika ao am-piangonana. Ka tandremo anaka, ny zanakareo aza avela manambady ny zanak'i reny. Dia tonga ny fotoana hampiketoketoka ny ankizy, lasa mifankatia izy. Hay izy io zafikelin'ny rano. Dia tonga ny anankiray mahatsiaro, Izy zafikelin'ny rano any, ah! Tsy mety mety. Dikona be ray aman-dreny, gaga be ny ankizy, fa maninona? Zareo mifankatia, ah! Tsy mety. Rangahy indray naneno ny anankiray, tsy mety hoa. Hoy ray aman-dreny be, hay izy io mety tantara lasa lavitra be tany tadidiny. Dia ny zanany tsy ivelany handinika an'izany tantara aoka tsy tompoko. Vaovao izany! Misy an'izany ve ao? Mba fantatra an'izany eto amin'ity fiangonana ity? Ny taranak'i Rana tsy mahazo mifandray amin'ny taranak'i Rana. Mino aho fa efa tantara lasa izany. Hadinontsika ireny efa nokosehiny ran'i Jesoa Kristy ireny. Tantara vaovao izao soratantsika izao. Tantaran'ilay olona resy lahatra. Ny firehetako ny amin'ny fitiavako an'Andriamanitra. Tokoiko ao anivon'ny tempoliny io. Maharitra ahy tsy hanebako ny mekona ny ala. Izay vao mba hangina aho mba hahafahako. Hijoro vavolombelona an'i Andriamanitra Tompoiko ato amin'ity fiangonana ity. Enga ho velon'Andriamanitra ao am-ponao anaka izany fitiavana Azy. Enga ho velon'ny Tompo ao am-ponao izany firehetanao ity hanompo Azy amin'izay talenta nomeny anao. Enga ho velon'ny Tompo ao anatintsika ny hampijoro antsika ity fiangonana ity. Miainga amin'izao fanokafantsika azy izao manaja ray aman-dreny dia tonga any an-tranonareo misy ray aman-dreny tsy voahajanao tany. Mifona rehefa tonga any anana. Isika izao ray aman-dreny sy zanaka tsy mifandray e! Any, any an-trano any. Tsy mifampiditra trano. Kibo loaka anao niteraka anao izao noho ny diso nataony sa ny diso nataonao sa ny inona fanitsiana sa fananarana nataony anao dia raikitra, tapaka. Il faut couper les ponts hoy ny sasany. Dia tsy mifandray. Dia tonga ny tontona ohatr'izao. Fa miandry aho rafotsy sao mba nandefitra ny zanany. Mba ho avy ve ny ahy hiarahaba. Tena ihany tsy araka ny poara matinao izy. Tsisy tonga teo. Zanaka mba tokony hiarahaba ny ray aman-dreny. Zany ange no nanairako anareo hoe ho avy ny vay tsisy fiheverana ny ankizy a! Taitaina dadabe sy nenibe a! Mety mankaty am-piangonana izy a! Eh! Soraty eo ny anarany a! Eh! Inona koa izay hanoratra eo? Tsy voasoratra akory ny anaran'i dadabe sy nenibe fa tonga ihany satria tadidiny izy hoe inona ankizy any am-piangonana? Taom-baovaon'ny fiangonana. Hay! Dia dia miarahaba taom-baovao? Ie! Hay andeha aho. Dia hoy ilay zafikely, ka ny anaranao ange bebe tsy any e! Tsy hoako, zaho any ihany. Hoy i bebe dia tonga ao izy. Dia dadabe zafikeliny, tonga ao izy. Na dia tsy nentinao aza, tonga ao izy. Tsaroako ary renibe izay. Somary sarotsarotra ny lalana mankao amin'ny tranon'izy io. Fantatro ny dikan'izany rehetra tranonareo ireny efa nalehako tao e. Dia sarotsarotra ny lalana mankao an-tranon'ilay bebe. Nisy ihany fotoana mba nentin'ny zafy aman-janany tamin'ny tomobila izy nandeha nivavaka. Nisy fotoana, il y a fut, il fut un temps, hoy ny tantara. Dia mba tonga taty am-piangonana, dia tantany no niditra taty am-piangonana, no niditra aty am-piangonana dia renibe. Dia rehefa hody avy eo, very ny tomobile dia tantaniny hiditra ao an-trano. Fa niova io tato aoriana. Tsy handray tomobile intsony, tsy hateriny ny tomobile intsony, nefa izy mankaiza? Mandeha tomobile izy mandeha mivavaka. Dadabe, nenibe a, tsy entiny. Dia vaky fo ianao isaky ny tonga io renibe io eo am-bavahadin'ny fiangonana. Izaho mijery an'izany aloha. Iny ilay renibe avy any. Tsisy hitantana anao. Aza atao izany tompoko, aza atao izany anaka. Midikina ao aty am-piangonana ny fitiavany an'Andriamanitra. Aza ianareo no manao hoe, ireto koa efa antitra zaka intsony. Tsy manaiky io fa tsy mety handeha io. Dia mba mandania fotoana, manaova fandaminana, ataovy izay azo atao rehetra. Tantano ho aty am-piangonana izy raha mbola manaiky izy handeha. Aza atao ho hitan'ny olona izany ianao tsy mikarakara ny ray aman-dreninao izany. Raha misy ataonao any an-trano any, miafina any, tsy misy mahita any ambany tafon-tranonao any. Fa aza atao hitan'ny olona hoe tsy raharahianao dadabe sy nenibe, tsy raharahianao io olona nipoiranao io. Jerosalemanao io e! Raha manadino anao ary Jerosalema. Fa dia mieritreritra Jerosalema anao dia any amin'ny inona ity izy? Orient any no ao an-tsainao. Fa ny Jerosalemanao, raha tsy arahintsika miara-vavaka ity fiangonana ity, fa ny Jerosalemanao voalohany ao an-tranonao. Dia raha mbola akaiky ao an-trano ao, ry dadabe sy nenibe mbola ao, Jerosalemanao ireo. Sao dia mieritreritra ianao Jerosalema hafa ao. Aa ny Jerosalemanay an, dia i dadabe ny ranon'azy azafady ny anazy omeny anao. Ny anao tsy raharahianao ko ny azy no tadiavinao raha kitikitihina eo. Non, ny anao karakarao. Jerosalemanao io, raha koka io Jerosalemanao io an, ny anao no tsy mikarakara azy. Pasitera, zay nge mba manan-tokantranonay koa e! Très bien, aty ny tokantranonao. Mahafinaritra ahy zany olona tia tokantrano zany. Ary ady varotra izany, mampianatra an'izany aho. Sampana roa ihany raha dia fa mpanao mihetsika mankaiza? Mankany amin'ny ankohonanao, mankany amin'ny tokantranonao. Jereo ny ankohonanao ireo. Tantaranay rehefa mba miresaka ny hoe ranonay rehefa tonga miara-mivavaka aty am-piangonana, rava ry zareo a, dia etsy andaniny etsy izy mijoro, eo izy dia mifanontany, aiza ry ranona? Izy samy mpianakavy zareo mifanontany eo, nga tsy afaka ry ranona? Aty a! Misy izany haine comme Nicole. Ataovy nivo fa mba nivo gasy. Fa tsy misy intsony anankaiza. Aiza ilay fampiombonan'aina tao amin'ny fianakaviana? Mba nisy koa taloha tao amin'izany ireo fianakaviana mpiara-bavaka ireo. Tonga ny andro fandraisana, tena fomba fiainan'io taranaka io mihitsy, anaky papisy mamio io. Miara misakafo, fa tsy papisy mamio akory ny antoko a! Sao dia eo indray hoe ah le papisy mamio dia efa vita izany aloha ny androany a! Tsy mividy laoka intsony fa dia tonga dia efa any a! Azafady a! Manao a kôty kôty e! Hainareo ny dikan'izany e! Riana manome jus, Rana manome akondro, Rana mitondra votsoloza, Rana mitondra atambatambatra, dia any papisy mamio miara misakafo. Isaka mifandraisana, indrindra isam-bolana. Izany ve dia impossible? Araka ny trano papisy mamio ve dia manao trano be izy? Ianao afaka mitrano kely mipetraka amin'ny trano be, maninona le papisy mamia amin'ny trano kely mipetraka? Ny anao no chateau, ny azy château. Karakarao io mandra-pialan'io eto. Tsy ho zakanao raha tsy tso-drano anao io rehefa hiala. Ary dia mirary soa mivavaka ho an'ireto ray aman-dreny ireto aho, mampahery anareo ray aman-dreny aho, antera miaraka aminay. A, andeha naveriko teny hoe aza maika hiala ety a! Za mivavaka ho anao tonga ho 100 taona ianao aty, 100 taona, 90 taona fa aza maika maika ah za 70 taona ihany fa tonga dia lasa aho. Tsy aza maika amin'izany. Samy eto isika, samy midera an'Andriamanitra eto isika ary mitahiry hevitra ho anay nareo ireo. Ho avy ny 150 zao anatin'ny 150 tsika zao misokatra izy ity a, ho avy any an-trano any izay hanontany. Sao mba misy tadidinareo, sao mba misy sary ilaina fankalazana any an-trano any an! Tsy pasitera an! Tsy aliko mihitsy ity sary ity fa sarinay pasitera Rabenasoa ity an! Tao am-piangonana. Dia tehirizinao dia dia alainay iny sary iny an, apetakay aty amin'io satria iny manodidina an'iny tamboho rehetra rehetra iny an, hisy sary. Ho hainay ny fahita an'izany an, hisy sary hipetraka amin'iny, mety ho vita amin'ny fitaratra iny rehefa avy eo an, ilay sary an. Afaka atao izany an, mankao mankao eto an-trano koa ianao an, sariko anaty fitaratra. Tsy miova mihitsy io sary io. Dia azo atao izany sary dadabe ireny, dia ho alainay ilay sary an, dia atao anaty fitaratra, dia apetaka amin'iny rindrina iny. Dia misy misosotrosona be dia be izany eo sarin'olona. Dia izay tonga aty an, sendra mba mandehandeha, jery kely eo, ty dadabenay, mahita ilay sary dia très tahaka ny inona, mahatsiaro. Tsy hisy zaza handeha ho any amin'ny secte zany intsony amin'ny sisa, fa ty ny sarin'i dadabe iny ao. Vao mahita an'iny, oh, dadabenay zany dia miverina izy, tsy mankany amin'ny secte izy. Hita izany izany raha manadino anao aho Jerosalema. Ny firaiketanao amin'Andriamanitra, firaiketam-ponao amin'Andriamanitra no trandrahantsika amin'ity fankalazana ity. Mijanona aho fa efa niteny taminao aho 34 minitra izay. Ampiako iray sisa dia 35 minitra hoe ho tahian'Andriamanitra ny fihainoanareo, ho tahian'Andriamanitra ny fiasan'ny fanan'Andriamanitra ao am-pontsika tsirairay io mba hitiavantsika an'Andriamanitra, ho tahian'Andriamanitra izao fanokafantsika ny taom-pankalazana mba hahaizantsika mifankatia. Tsy ao anatin'ny 50 amin'ny fankalazana faha 150 taona ihany fa tato ny narenina ny fihavanantsika dia mitohy mandra-piady antsika ity mandra-pankanesantsika any amin'ny Tompo. Amen.